Aleloia, saotra an'Andriamanitra indray tsika raha tafahona eto amin'ity fotoanana ity ry havana malala dia manona fedana tompo ho amintsika rehetrarehetra izay tratrano soeto indray amin'ity androany ity. Dia fedana tompo anie ho amintsika tsirairay avy ary matoky sy mino fa salama tsara tao indray tsika rehetra izay tratrano soeto amin'ity androany ity. Dia fedana tompo anie ho amintsika tsirairay avy ary dia tanan'Andriamanitra anie hikasika antsika indray ao anatin'izao fandarantsika avavaka fiabenana izay raha antsika amin'ny fandarina andramoka izaho ny Aki radio ny Aki media ary ny mpikambana ato anatin'ny gropy izay maharesy miaraka amintsika eto amin'ity androany ity. Dia monina fedana tompo amintsika rehetrarehetra. Faly be mahita anareo faly be miarahaba anareo eto ihany koa dia hotahin'Andriamanitra anie nareo. Ny fandraisanareo an'izao fandarana izao dia fandraisanareo ny filazantsara ary raha ny filazantsara no moa no raisintsika dia taka mandray an'i Jesosy koa tsika. Ary ny tenin'Andriamanitra moa dia avy amin'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra dia endrik'Andriamanitra ka dia fiadana tompony eo amintsika tsirairay avy ary hikasika antsika tsirairay avy ny tokantrano any dia raha tonga eto ianao androany dia izaho matoky sy mino fa tsy ho diso fanantenana ianao ary tsy lany andro ianao raha tonga eto amin'ity androany ity fa hikasika anao manokana amin'ny lafiny rehetra mihitsy any Andriamanitra na ny nofinao na ny taulanao na ny fanahinao kasihan'Andriamanitra daholo amin'ity androany ity na ny fonao kasihan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ka dia mankasitraka anao tonga eto indray tahiny tompo anabavy aina Eliana izy niditra voalohany teto raha tahiry Mario anabavy Rodiny Marie Tojo Mikael Ajaska Patitsy Marie Jo Erika Raka Amboaratsiky Mama Valtina Armando Lalao Rasoary Malala Amboaratsiky izao ihany izao Lucinda Marie Rafa Aimé Manambotsoa Noélie Fantou Becky Elisa Lala Silina Naira Keron Alléluia Olkaran'Orso sy ry Tsikirakoto sy ry Elisa Tsiala sy izavy ny Tina Rakoto Arzaka Iasina Ranay Voarson arabaiko daholo izay hitako eto fiadana tompo amintsika dia maherezitsika rehetrarehetra hiarakantsika eo amin'ny adiny iray sasany latsaka eo hivavakantsika hianohirintsika hianotoritentsika sady hitoroteny eto anabavy Berta avy any Koweïty androany no mimelabelatra ny toriteny eto ny tenako avy eo dia hitondra vavaka eto raha anabavy Erika dia hitondra vavaka ho an'ny firenena eto anabavy Cotré na Irakeron zany dia matoka fa tsy kivy ianao miala eto matoka fa azo hery ianao andeha atory ianao androany olona mahery tsara mihitsy dia mahereza daholo ary ianao zany rehetra andaloantsika hivavaka ho an'ny fandarana ka andao mpandrosoana anabavintsika Erika Raka izy no hivavaka ho an'izao fandarantsika izao. Tahiny tompo anabavy Erika. Tahiny tompo Pastera dia tahiny tompo tsika rehetra hiara hivavaka tsika hanombohantsika ny fotoana hametrahantsika ny izao fotoana izao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ry Andriamanitra iray tsara indrindra mbola misaotra anao indray izay fa mbola afaka mihaino ianao amin'ity arivo ity. Misaotra Jesosy no ny fitantananao anay tamin'ny tontolo andro iny satria raha tsy teo ny famindraponao Jesosy dia tsy afaka mihaino an'izao toriteny izao indray izay, tsy afaka mihaino ny teninao sy ny hafatrao izay Jesosy ka mankasitraka amin'ny fitantananao no fitiavanao. Dia apetraka feno am-pelatananao izao fandaharana izao Jesosy ny angatahanay Jesosy dia ny rahanao andrakotra ny fandaharana ny connexion rehetrarehetra mba tsy ho tapatapaka izay rehetra ataonay rehetra. Apetraka eo am-pelatananao koa Jesosy ny teny dia atondrainao amin'ny mpanomponao mba tena hitsatoka aty-amponay izany teny izany ary hamovo tsara ny anatin'ny tsirairay avy izay mihaino eto Jesosy ka tsy ho verimaina izay miala eto Jesosy fa azo hery azo tanjaka avy amin'izany teninao izany dia tendreo ny lehilahy mpanomponao hitondra an'izany teny izany dia angatahako koa ianao Jesosy ny rahanao andrakotra ny olona tsirairay mety mbola tsy afaka mihaino an'izao fotoana izao nefa mangetaheta Jesosy dia fainganiny dia misy ireny tsirairay avy mba ahafahan'izy ireny manaraka tsara izao fandaharana izao. Dia apetraka feno am-pelatananao izao fandaharana izao Jesosy dia akinay feno aminao izany rehetra izay ataonay eto na vavaka firenena izany dia apetraka feno am-pelatananao dia misy matoka Jesosy fa hiala eto izay dia azo hery hiala eto izay dia hiova indray ny fomba famindranay hiova indray ny fiainanay Jesosy dia amin'ny anaranao no angatana izany vavaka izany saotra Jesosy malalo amen. Alléluia. Misaotra betsaka ny anabavintsika Erika nitondra antsika tao anatin'izany vavaka fanomboana
mahafinaritra izany. Halleloia. Dia zao tiana tafita soa Zina Teoda, Saondra Raza, Arabaineto nareo a, tafitra soa matsara ny Naritry, Terirany Benja, tahin Jesosy tsika rehetrarehetra. Halleloia. Andao aloha tsika hanao hiritsika, hiry efa fenotsika eto moa izy ty fa mikasika an'izany hirantsika androany, ny toritentsika androany. Akasika ny kamboty ny hirantsika eto androany, ny toritentsika eto androany ety ny anabavintsika Berta, dia andeha ataontsika ty hiry ty a, avatsika ihany moa izy reto a, zokiny mampionona moa ny ndraindreto ankizy reto mitendry gitara amin'ity hiry ty a, tarika hikatro a, dia ataontsika izany izy zany a, ho voninahitran'Andriamanitra ampionony a, atolotra an'izay kamboty rehetrarehetra ity hiry ty a, dia mino finaritsika rehetrarehetra. Ndao ary, eno hiritsika, eno toritentsika aorianan'izany a, io makomana amin'ny baiboly isika. Halleluia. Halleluia. Ho an'ny kamboty manokana izy iny ary averiko aminany fa ilan'izy menadata tamin'ny mampionona moa kamboty a, mbola kely a, eritona sy tapana izy dia efa kamboty ray, dia iny zokiny lahy iny ny ohatran'ny ray ny tao a, dia namoronina an'iny hiry iny hampionony, ny anarany mampionona ary moa dia mampionona, dia nampiononana ny kamboty iny hiry iny a, dia mino aho fa mba nakasika an'izay kamboty rehetrarehetra teto ihany koa
izany hira izany ka dia mahery zary tsika rehetra iny ny hira fanomboana fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ary tsika mino avy vombonina ianao amin'ny baiboly dia andao ary avy hatrany dia ampandrosoantsika ny anabavintsika Berta avy any Koeta izy no hitondra ny tenin'Andriamanitra mialoha an'izay hoe rabakely anabavy Ursula anabavy Roly izy koa mbola Noélie Fanteux fa narabaka teo Virginie Maeva Nicole tahin Jesosy Alléluia ndao ary tahin tompo ary tsika rehetrarehetra mino finaritra ary anao amin'ny fitenenana ranabavy Berta ndao ary Alléluia Haintomsika rehetra rehetra fahasoavina ho areva malala ny fondra ny tenin'Andriamanitra androany amin'ny alalan'izao vakoka fiandenana anki-radio izao. Ny tenin'Andriamanitra dia rahantsika mamaky eo amin'ny Jaona toko fahaefatra ambin'ny folo manomboka mamaky amin'ny andininy voalohany. Jaona toko fahaefatra ambin'ny folo manomboka mamaky amin'ny andininy voalohany. Ny sora mandeha ambony ny nampionon'ny Jesoa ny fony mpianany sy ny milazany ny amin'ny fanahy masina. Vakiteny amin'ny anaran'i Jesosy. Aza malahelo ny fonareo minoan'Andriamanitra ary minoa toa. Haleluia. Izao tenin'Andriamanitra izao rehefa malala tena mahavelony fanantenana ary mampangetaheta ho tahaka ho an'ireo mpianatra Jesoa ny fo sy ny fanahy raha tena hifikitra hanaradian'Andriamanitra isika. Tokony tsy ho hisy ny zavatra izay mbola handrasana havana fa tokony haniry izao fitiavany ireo mpianatra Jesoa izao hetaheta ireo mpianatra satria misy fotoana izay nandazan'i Jesoa ho an'ireo mpianatra dia hitana lahelo ireo mpianatra ireo. Dia nilaza ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny alalan'ny fanahy masina. Aza malahelo ny fonareo izy ary minoa an'Andriamanitra. Minoa ahy koa. Tena mahafinaritra izany ry havana. Mahavelony fanantenana izany tenin'Andriamanitra izany ry hava malala satria fahasambarana, fifaliana no miaraka amin'ilay Jesosy Kristy, miaraka amin'ilay Andriamanitra tompontsika ary ny amin'ny alalan'izany fanahy masina izany no nitarika antsika tsirairay avy izay tonga ny amin'izao fitoam-bavaka izay eretantsika ny amin'izao takariva izao mangetaheta ny amin'izany ny tenin'ny fanahy masin'Andriamanitra izany. Na inona ry hava malala ny zavatra izay mampiahiahy antsika rehetrarehetra ndao hitanantsika amin'ny finoana izao tenin'Andriamanitra milaza hoe aza malahelo ny fonareo. Raiso amin'ny alalan'ny fanahy masina ry havana ary atao vialoha eo amin'ny fiainana ry havana izany teny fampanantenana izay omen'Andriamanitra izao. Fa tsy ho hisy ny alahelo, tsy ho hisy ny ahiahy eo amin'ny fiainanao satria ny fanahy masin'Andriamanitra no manavotro anao, ny fanahy masin'Andriamanitra no mitari-dalana anao n'aiza n'aiza ny toerana izay misy anao. Resintsika izany tenin'Andriamanitra izany ry havana. Ndao atsika ry hava malala hihaino ny tenin'ny fahamarinan'Andriamanitra izay teneniny fanahy masin'Andriamanitra isan'andro ny amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ry havana dia hitondra fifaliana ho antsika fa tsy alahelo. Ary iza moa no hampionina anao raha misy ny zavatra izay mampalahelo anao.
misy ny zavatra izay mahavitafy ny tohiny anao eo amin'ny fiainanao, ry havana, ty teny aminao andrano hoe raiso ny tenin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Raiso ny fanambarana ny fanahy masin'Andriamanitra ry havana, ary angataho eo amin'Andriamanitra izany. Fa fifaliana ho anao ry havana no atolotr'Andriamanitra, satria amin'ny alalan'ny fanahy masina no tenenan'i Jesosy Kristy ao amin'ny fontsika sy ny saintsika, ahafahantsika handray izany tenin'ny fanahy masina izany. Naizanaiza ry havana, ary na dia iza aza ry havana izay mikasa manana zavatra izay mampalahelo anao. Na inona ny amin'ny maha-olombelona antsika ry havana dia maro ny zavatra izay mifamahafaho eo amin'ny fiainantsika, hampalahelo ny fontsika, tsy manana andriamanin-kafa isika, fa ilay Andriamanitra feno fanahy masina rery ihany, tonga nofo ho antsika tsirairay avy, izany no tokony henteherantsika, hitokintsika, hananantsika fanantenana, ary ho raisintsika amin'ny fifaliana izany tenin'ny fanahy masina izay alatsaka ao anatin'ny fontsika isan'andro ry havana. Aza atao ho fandalovana fotsiny izany ten'Andriamanitra izany ry havana, fa tanao ny finoana, fa ho ravany alahelo, ho ravany ahiahy, satria ny fanahy masin'Andriamanitra no mitarika anao, ny fanahy masin'Andriamanitra no mombanao, ny fanahy masin'Andriamanitra no hampionony anao, dia tsy hananana izany alahelo sy ny ahiahy eo amin'ny fiainana ry havana. Ho tahakareo mpianatra Jesoa ary hava-malala no hataontsika ho tia an'Andriamanitra mandrakariva, hankatony ten'Andriamanitra mandrakariva, ary hanao ny sitrapon'Andriamanitra mandrakariva, izany no sitrak'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ary ny tenin'ny fahamarinan'Andriamanitra izay arotsaka amintsika isan'andro ry havana, aza vela fandalovana fotsiny eo amin'ny sofintsika, fa tena hiraisintsika, hinontsika, mba hialantsika ny amin'ny alahelo, hialantsika miahiahy, fa tena hifikitra hankatony tenin'Andriamanitra isika, hahitavantsika fifaliana mandrakariva, izany ny tenin'ny fahamasinan'Andriamanitra izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany, fiadanana kosa ho antsika tsirairay avy. Halleluja, amen. Tiana Jesosy. Halleluja. Sotra betsaka ny anabavintsika, betritsika atao anatin'izany tenin'Andriamanitra izay nentina izany. Amo mbola mankasitraka anareo foana, nareo miasa mafy any Koweït ireo, mbola manam-potoana foana manao toriteny ohatr'izany, dia mino aho fa hitan'Andriamanitra ireny, hitan'Andriamanitra ny zavatra ataonareo ireny. Taddio tsara ry havana fa izao fanatitra ataontsika izao, dia tahaka an'ilay ireo asan'Andriamanitra ataontsika ireo, dia tahaka an'ilay fanatitra hitan'i Jesosy nataon'ilay manano tena tao am-piangonana. Tsy ny habetsany, fa ny toe-ponina nolotra an'ilay izy. Izay nananany rehetra, tsara fantatreo fa ireny ankizy ireny sady ao anaty asa mafy ireny, fa manana fotoana iarahana amintsika eto dia efa zava-dehibe. Manana fotoana izy ahafahana manaraka misaiky amin'ireto ankizy ireto izao, mipetaka fotsiny écouteur dia sady manao raharaha mihaino antsika eto. Tsika izao efa mipetrapetraka, misy ankizy tena eritreretinao hoe ao anatin'izany misy amin'izareo mitantara an'io amin'ny telo maraina vao matory amin'ny 2 maraina. Dia mivaviny fa tsy tadidiko izay fo amin'ny firy. Dia ao anatin'izay, ao anelanelan'izay izany ireo mbola mahavita manao an'ireny toriteny ireny. Tsy hitanareo hoe tena mahakasika ve izany ry havana malala? Tena mahafinaritra izany ary tena mahakasika ny fo. Ka dia mankasitraka ranabavy
Berta tsy hanao reny moa zany fa nareo rehetrarehetra ary tsiry zareo ihany Koweït irery ihany koa ny ankasitrana fa nareo rehetra tsika rehetrarehetra ia mitovitovy ihany e. Ny aty andafy koa ary tena sahirakirana ara-potoana enjikejika isan'andro saingy manao fanatitra ny manana tena isika mety kely fa za matoky fa hitan'Andriamanitra ny fotsika manjo na ny fahatongavana eto ary hitan'Andriamanitra manao fanatitra koa no tonga eo de fanatitra ilay manano tena ihany koa fotoana kely efa tokony mba andehanana toriana ianona vavaka fiambinana ka de za mino fa tsy ho verimainina fotoana laninao eto de maharetatra amin'ny farany jaona toko faefatra ambin'ny folo ty moa ny voamalytsika ny resaka n'izy ity saingy tsy maninona zany satria zavatra samihafa no resahantsika eto tsara fantatritsika mantsy fa anabavively tefa elaela natonga iny-toriteny iny zany hoe vitany talohan'le any anabaviaina maly zany de tsy fantany hoe io ihany ny verse nefa moa zay ny amangin'Andriamanitra tsika so de gaga nareo io ihany le maly fa aza mataotra fa zavatra samihafa mihitsy no resahantsika eto aza malahelo ny fonareo minoa an'Andriamanitra ary minoa ako aza malahelo ny fonareo satria fantatry Jesosy fa malahelo ny fon'ny mpianatra malahelo ny fon'ny mpianatra satria zao tenen'i Jesosy ny telo fa tsy ho eo izy ary Jesosy ny teny ary amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo amin'ny jaona toko fa efatra ambin'ny folo hoe tsy hamela anareo hokamboty ahako zany hoe fantatry Jesosy mihitsy fa rehefa miala eo izy de tahaka ny kamboty velondray ireto olona ireto tadinao fa Jacob sy John mbola teo ny ray aman-dreniny voainga antsika resaka ny Salome izay reniny Jacob sy John zay nangataka anazy hoe maiperaka eo amin'ny ankavanany so amin'ny ankaviany raha ohatra mahita an'le teo ianao raha nabavianitra ny rina hitako mesazenao teo de ataonao miverina kely fotsiny le averinao veranao mivoaka mihitsy ianao de miverina miditra de mety zay fotsiny de efa mety io halleloia fantatry Jesosy fa atsiaro tena hokamboty ireto mpianatra reto rehefa hiala eo izy nahoana moa zany Jesosy ihany kely avy nanana mpianatra rehefa nitady azy ny reniny sy ny rahalahy de niteny Jesosy hoe iza moa izy ny reniko iza ny rahalahiko fa tsy reo nareo reo ve ny reniko sy ny rahalahiko sy ny raiko de zay manao ny sitrapon'ny raiko zay naniraka de tahaka zany koa raha mandray toeran'ny ray Jesosy de afaka miteny mihitsiny Jesosy hoe iza moa ny rainareo iza moa ny zanako raha mandray zany Jesosy izy ndray de antany zany iza ny zanako de Jesosy ny niteraka reo niteraka an'ireo zaza ra-panahy tsika zao zanaka Jesosy ara-panahy daholo mahatonga antsika hoe kristianina ka ny mpianatra de zanaka Jesosy niaraka taminy teo tsy zandriny fa zanany mihitsy no tezainy teo ny ara-panahiny no kolokolony teo no teneniny sy nahitsiny de nampaherezany koa androso manana ndray aman-dreniny reo zaza reo mpianatra eo ny an-trano tsy zaza moa zany fa reo misy am'ireo mbola velona ndray aman-dreniny nefa hitan'i Jesosy fa tsy fenon'izy ireo ny banga raha andeha izy tsy mety mahita an'ireny filazana amin'ny Facebook matetika zako mbola zazakely efa taona de nisy nanangana vonoana mihitsy ny telefona nareo demarena mihitsy koa rehefa ohatr' zany misy fotoana reo désinstallena kely mihitsy aloha voaverina bekarina fa rehefa mety izy de zay zava-dehibe alleloia de zao ny zavatra mitranga mety misy mahita nareo ngambany am'ireny le hoe zako mitady ny ravaviko ahako fa za vao efa bolana de nisy nanangana taty Frantsa de mitadiny de misy hoe zako de ndray aman-dreniko de zana nitsangan'olona taty andafy fa mba te hitady ndray aman-dreniko tena niteraka anazy zany hoe eo ihany le ray aman-dreny nanangana fotriny tsy ampy zany raha tsy hita le ray aman-dreny tena nipoirana de fantatry Jesosy ry havana fa naka toerana ngezabe teo amin'ny mpianatra Jesosy ary io banga zay avelan'i Jesosy io de tsy voafenony ray aman-dreny raha tsy zany tsy niteny Jesosy hoe za tsy hamela anareo kamboty satria fantatry Jesosy fa raha miala eo izy de tena atsapa ho kamboty reto mpianatra reto fantatry Jesosy zao mbola velona ny sasany amin'ny ray aman-drenin'izy ireo Jacob sy John fotsiny voalohany teneniko anao am'zany mbola velona
fa ny atao hoe kamboty mantsy de tsy manana ray aman-dreny intsony, tsy manana ray aman-dreny ny atao hoe kamboty, kamboty ray na kamboty reny, tsy nisy zany hoe kamboty namana zany na kamboty havana fa kamboty ray a na reny. Fa fantatr' Jesosy ry havana ny toerany eo amin'ny fiainan'ny mpianatra ka nahatonga anazy tena sany teny hoe za tsy mila anareo kamboty satria fantatro fa raha miala eto ahako raha misaraka aminareo a de fantatro fa atsiaro tena ho kamboty nareo, ary fantany fa nalahelo reo mpianatra reo. Ary moa levana ny tsy alelofana raha Jesosy olona miaraka aminao isan'andro, manitsy anao isan'andro. Tsika zao misy fotoana tsika reto hifankalahelo, avy zao fotoana zany tsy maintsy izy fa tsy hoe maniry loza tsika na tsy maniry loza, zany tsy maintsy izy tsika zao rehefa noa tsy afaka iona ntsony tsika reo, tsy fakita ntsony tsika samy miady any am'izay alehany any. Minoana an'izany ianao fa ho avy fotoana tsy fakita ntsony tsika. Nareo zao alahelo anay, alahelo anahy zao nareo amin'ny fandarana io ohatra, zako nefa malahelo anareo tsy ahita anareo am'zany. Rehefa misy an'le fotoana tsika tsisy fandarana de ohatry malahelo anareo de ohatry mampite anao indray le live. Hay, ry mamambaly ty na ohatry ny te ahita andry anabavy Prétasy ry Lucas. Tany tompo anabavy Lucas zany zao androany vohitako hoe rahalahy Lucas, androany vohitako eto a, tonga soa ianao a, de tongava indray rapitso. Ry Natalie, tahiry Mario, ry Anitra Nirina, ry Asina Ranevasao, ny Naritsy. Mampirenika zany hoe zatra miaraka de tsy eo ntsony e, tsy miaraka ntsony, ka tsy araka ntsony mihitsy. Fa Jesosy ry havana fantany zany, ary zao nge ry havana malala e, zany nge tena zavatra tena ny tombony. Ny mpianatra rehefa nandeha Jesosy de tsy vitany nalahelo fa ohatry namoy fo kely mihitsy ny zareo, tena namoy fo kely mihitsy nge ny mpianatra teo e. Hitanao ohatry ny hoe tena tonga de mangina, tena hoe tena tonga de ohatry ny hoe tena malahelo e, tena hoe milalao vovo-kirery ny mpianatra ry havana, tena milalao vovo-kirery ianao. Any amin'ny Jaona faha 1:20 a, rehefa any amin'ny Jaona faha 1:20, zany hoe fa taorian'ny hitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty de tsy niaraka tamin'ny mpianatra intsony izy, niseho taminy fotsiny tao amin'ny faha 20, fa avy eo am'zay a andiny faha 1:20 fa andiny voalohany, Jaona toko faha 1:20 andiny voalohany. Ary rehefa afaka zany de soramandry hoe nisehoan'i Jesosy tamin'ny mpianatra teo amoron'ny ranomasin'ny Galily. Ary rehefa afaka zany de niseho tamin'ny mpianatra indray Jesosy teny amoron'ny ranomasin'ny Tiberiasy, ary toy izao no nisehoany: niaraka Simona Petera sy Tomasy, atao hoe Didimo sy Natanaela, ilay avy any Kana any Galily, sy ireo zanak' Zebedio, Jakoba sy Jaona zany, Jakoba Zebedio, ary mpianatra roa hafa koa, saika izy rehetrarehetra mihitsy zany ny teo. De zao zavatra nitranga. Andiny fahatelo, Petera moa de fantatsika fa Petera de nisehoseho mpitaritarika an'ireo mpianatra ireo. Petera foana no mpitaritarika amin'ny mpianatra, leader zany e, Petera tena leader tamin'ny mpianatra. Ary fantatr' Jesosy zany, Petera irery no naorin'i Jesosy teo ambony vatolampy, nataony hoe vato. Alleloia, alleloia. De teto tsy nitarika ny mpianatra tamin'ny tsara izy, fa ny mpianatra koa moa ohatra hoe zay ataon'i Petera zany de efa nety e, de manaraka efeny fotsiny ny mpianatra. Zao no tenenin'i Petera ny andiny fahatelo: hoy Simona Petera taminy, andeha hanarato aho. Hitanao dikan'io teny hoe andeha hanarato aho, tsy hoe te hanarato izy, tsy hoe tsy maintsy manarato, fa ohatrantsika le andeha voaboaka anaridiana ka, leo any sy leo asy, le voaboaka any aho, andeha kely any ahy, andeha anjonjony kely any ahy, anaridi izy manao an'io. Ary tsy vitany anaridi fa saika ny verin-dalana. Natao hoe verin-dalana mantsy de zao: teo ianao a, teto amin'ny toerana anankiray ianao de hifindra ho eny amin'ny toerana anankiray, nandroso ny dikan'iny. Fa raha hiverina amin'le toerana iray ianao de niverina ny dikan'izay. Tsy tian'Andriamanitra ny manao dia mianotra ry havana. Ny diantsika manompo an'Andriamanitra de marche avant, tsy misy marche arrière. Ny fiemorana, ny fiverenan-dalana de zavatra tsy mety amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ka teto Petera, taiza moa Petera niainga? Tany am-panjonona izy niainga, teny nahitany an'i Jesosy,
ary tao anatin'ny fanjoroana iny nisy nahitan'ny peteran'ny faiblesse ny tsy fatanterahany fahalemeny saingy nahitany Jesosy izy de naomby fanomeny Jesosy asa tsara lavitra manomboka zao Jesosy de tsy hanarato trondro itsony ianao fa hanarato olona am'izay de nanomboka teo de nandao ny arato Petera teo izy nanarato farany ino am'izay nataony zava-panahy am'izay nataony naraka formation niaraka tamin'i Jesosy naraka formation Petera sy ny mpianatra formeny Jesosy teny an-dalana teny efa nanadiny tanteraka an'izany arato zany fa teto lasa Jesosy izy amoravana noho ny teny fa raha lasa Jesosy de tokony andeha hiverina anarato Petera raha isy fotsiny zany hoe ianao zany ohatra fotsiny zao zany ohatra fotsiny ty teny ako ohatra akaiky be ohatra zao tsika eto misy fandarana foana misy fandarana tsika isan'andro de fa mba miteny ianao mba mananatra ianao aza manao an'zao mba miova de niova ianao de raha zany hoe tsisy connexion ntsony am'izay tsika ohatra hoe mifindra trano ndray zay ohatra ndrefa mifindra trano de misy une semaine eo ianao raha kely indrindra tsisy connexion satria mbola manao déménagement hatramin'ny ligne ianao de zao zavatra nitranga ohatra zany isan'le isa-taona ndray zay une semaine zay mba mandeha vacances kely miala sasatra kely ilainy zany de une semaine tsisy fandarana de raisitsika hoe ianao zany efa afaka tamin'ny zavatra rehetrarehetra mba miaraka eto tsika mba mifanana treto de nisy an'le une semaine iny de hiverina am'le taloha ndray le tsisy no fandarana fa de hiverina anao eto amin'ny Facebook ndray anao an'le zavatra hitenenandranadarady iny foana hoe tsy mety re manao zavatra tsy mety eo amin'ny Facebook iny ka Petera ngery havana le izy ngery havana hoe andeha hanarato tsy le hanarato ny ratsy fa i Petera lay efa tsy tokony hiditra tamin'izany intsony tsy zany intsony ange Petera niaraka tamin'i Jesosy Petera tsy nanarato intsony mety hiteny olo satria tsisy sakafo fa Jesosy ngeny teny hatramin'izay niarahanareo tango moa nisy nahory anareo va ary Jesosy efa niteny fa omba anareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fataperan'izao tontolo zao ny tena marina nalahelo loatra ny fony Petera natsiaro mihitsy Petera hoe kamboty natsiaro Petera ohatrany kify Petera nangatsika ara-panahy Petera niverin-dalana Petera ry havana malala zaho izy andeha hanarato de ozy koa ny olona rehetra ary zany no tena anatra ho antsika rehetra mpitarika tadidio fa ianao mila fitaratra ianao amin'ny lafiny rehetra raha mpitarika ianao de mila tsy mbola hitaka amby ianao hoe mpampiofana andreny miaramily reny ka le mpampiofana andreny reraka be any ariny fizo tsy mety reraka zany zay nao nazokoto taloha fa tena miaiky mihitsy zay ny chefinay tena mandeha tongotra tena miaramiaingo zao fa tena lalana lavitra fa izy lasa lavitra foana zay mahasefo azy rehavana tsika mpitarika de mila fitaratra fa raha tsika no mihemotra ara-panahy de ny olona rehetra manaraka atsika mihemotra ara-panahy tsika manaonao foana tsika mivily lalana de ny olona manaraka atsika ina moa le manaraka le olona le voatarika tsika amin'ny filazantsara zay maha leader tsy maintsy misy mitarika foana eo de teto dina tenen'izy rehetrarehetra iaraka aminao koa zay mihemotra ianao zay koa hemotra mandroso ianao zay koa androso kivy ianao zay koa kivy mahery ianao zay koa mahery de lasa ry zareo nandeha fantatry Jesosy zany fantatry Jesosy ny alahelo-ndreo fantatry Jesosy ny tao am-ponindreo ary Jesosy tsy nanometsiny azy saingy zao fantatry Jesosy koa ny zavatra hitranga etika Jesosy ny teny de nandeha izy ireo ka nisy atao tsambokely de ina zavatra nitranga ary tamin'iny alina iny de tsy nahazo nininina akory ary nefa nazava ratsy ny andro zany hoe tantara ny veriny io ihany ngely ny angany io ihany ngely ry havana ny angany Petera re tadidinao io tantara io tsisy hafa mihitsy no ny verina io tsisy hafa teo mihitsy ny nahitany Jesosy amin'ny Petera tsy nahazo nininina tamin'iny alina iny tsy nahazo nininina fa nanarato fotsiny fantatry Jesosy zany nampitamberina ny tao an-tsain'i Petera hoe ty le zavatra efa nianako taloha zao ry havana mandra fa tonga ny fotoana efa mazava ratsy ny andro andiny faefatra ary nefa nazava ratsy ny andro de nitsangana teo amoron-dranomasina Jesosy efa tsy fantatry ny mpianatra fa Jesosy zany fantatry Jesosy fa tsy ahomby reo raha tsy eo izy
soa jesosy fa mbola tsy niakatra hoy izy jesosy hoe andiny vadimy io jesosy taminy anaka manan-kanina va ianao tena maly izy ireo hoe tsia ka marina zany tsy hoeny mihitsy ny valina zany ny antony de tsotra tsy niaraka tamin'i jesosy tsondry zareo tsy teo intsony jesosy de kivy zareo nanao zavatra tsy niaraka tamin'i jesosy jesosy angany tena ndana verina manarato tsy ry havana ary fantatry jesosy mivokatra izany araka ravana ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona 15:15 zany misy an'izay teny zay zay hoe aketsika momba ny sampam-boaloboka momba amin'ny voaloboka ny amin'ny voaloboka sy ny sampany Jaona 15:15 manao hoe raha misaraka amiko ianareo izao Jaona 15:5 azafady izao ny voaloboka ianareo ny sampany izay miray amiko ary za de mahobe izy fa raha misaraka amiko kosa ianareo de tsy mahay manao na inona na inona Jaona 15:5 azafady Marijoa na Marijoa fa diso Jaona 15:5 za voaloboka ianareo ny sampany izay miray amiko za eo aminy de mamobe izy fa raha misaraka amiko kosa ianareo de tsy mahay manao na inona na inona ka io ny zavatra nitranga io ny zavatra nitranga iverina narato Petera afaka manarato Petera na 2 alina na 3 alina na 4 alina fa nivokatra hitovy ihany ianao ravana malala misy fotoana ianao ohatra matsiaro ohatrany hoe ianao mieritreritra hoe mandeha rery ny tena marina ianao tsy mandeha rery fa misy fotoana Andriamanitra mamela antsika hiady amin'ny zavatra efa voaraintsika misy fotoana ianao ohatra eto ambavaka zatra entina ambavaka fa tadio fa misy fotoana ianao tsy eo intsony ny mpitondra ambavaka anao eo ianao tsy tokony miverina fa eo ianao miezaka manohy ary ho tokony ho fantatrao fa Andriamanitra tsy lavitra fa miaraka aminao halleloia de tonga Jesosy de nahazo trondro zareo fantany Jesosy de zao manan-kanina va ianao ry havana be deabe ny olona kamboty tsy manan-kanina jenao tsara ny kamboty izy jery kely ny kamboty aloha de tena tian'Andriamanitra zany kamboty tsy manano teny zany mahasarika an'Andriamanitra mihitsy zany kamboty any amin'ny salamy misy teny maromaro manao an'izany ny kamboty tsy manano tena ary raha tadidinao tsara fa Jesosy nge rehefa mifarina amina manano tena sy kamboty zany izy jereo le fanatitra nataon'le manano tena hitany iny hitany le raha matoa maty zanaka taona aina manano tena sady mbola maty zanaka tena ontsa ny fony Jesosy ny kamboty tsy manano tena zany manana toerana spesialina mihitsy ao amin'ny filazantsara ozy Andriamanitra hoe ozy ny tena Andriamanitra amin'ny salamy 8:20 5 ozy Andriamanitra rain'ny kamboty sy ny mpamerary ny mpitondra tena Andriamanitra ao amin'ny fitoerany masina rain'ny kamboty raha misy olona zany kamboty na manano tena Andriamanitra manolo tena ho rainy zany olona izany raha misy olona eto zany matsiaro irery na kamboty tena rabaky tena ianao kamboty ray kamboty reny kamboty izy roa na manano tena maty vady na de ataoko re mbola velona ihany koa rehefa miady rery ianao de za teny aminao tsy tokony hitady lavitra ianao Andriamanitra manolotra amin'ny tenany ho rainy kamboty halleloia ho rainy kamboty sy mpamerariny ny mpitondra tena halleloia mbola manome trano ary izy Andriamanitra mampitoetra ao trano izay rery tena nga zany ihany amin'ny salamy 2:20 misy teny mahafinaritra be koa salamy 2:20 Andriamanitra sady miseho ho rainy kamboty sy manano tena ny irery tena halleloia halleloia tory teny tamin'ny batisana izy tory teny tamin'ny batisany Ralatojo le ina moa zany Ralatojo le iza tamin'le teneko teo marina zany tadidiko marina zany tojo izy lo tadidiny daholo mihitsy ny anazy hoe mpibatisana izy ny tory teniny izy
tsy mpamitimity natory-teny amin'izao izy. Halleloia. Any amin'ny salamy faharoa amby valopolo andiny fahatelo ahoana ny tenin'Andriamanitra tsy vitany mandray an'ireo olo ireo izy. Salamy fahavalo amby enimpolo andiny fahadimy le tamin'ny voalohany teo dia salamy faharoa amby valopolo indray andiny fahatelo mbola mandahan-teny ho an'ny kamboty tsy manana ny tena koa ny Andriamanitra. Alaharo ny teny mahantra sy ny kamboty, omeo rariny ny ory sy ny malahelo. Halleloia. Sady misolo vava Andriamanitra. Ary eritreretinao fa nany zavatra jeo tsara, ny olona kamboty mantsy tsisy pia. Fa Andriamanitra nametraka lalàna manokana mihitsy ho an'ny kamboty sy manana ny tena izay tsy misy pia. Zao tsara rehefa mijinja ny olona any amin'ny Deutéronomia hitantsika izany. Deutéronomia toko fahaefatra amby roapolo andiny fa sivy ambin'ny folo ka hatramin'ny fa roa amby roapolo ngefa kitsika. Hoy tena Andriamanitra hoe raha mijinja ny varinao any an-tsaha ianao ka misy amboara adinonao any. Mijinja zany ianao mijinja. Dia ka ianao be dia be nentinao. Ka raha misy ohatra hoe adinonao tany, le tiana tenena amin'ilay adino tena hoe latsa-datsaka ireny. Tsy adino hoe raha misy raika aminao ve moa adinonao tsy hoalainao ihany izy de voyage ohatra. Fa hitanao ilay adino tiana tenenina ilay latsa-datsaka ireny le dia izao ny tenin'Andriamanitra. Raha mijinja ny varinao any an-tsaha ianao ka misy amboara adinonao any dia aza miverina azy. Fa aoka ho an'ny vahiny sy ny kamboty ary mpitondra teny ireny. Hotahiany Jehovah Andriamanitra ao ianao amin'ny asa rehetra ataon'ny tananao. Rotangely avana ohatr'izany. Rotangely nitsindroke. Nitsipona teo amin'ny sahan'ny Boazy. Ary Boazy mihitsy nanome tenin'ny mpanampiny hoe zay latsaka aza raisina alao raisin'ny rota. Halleloia. Ny kamboty sy ny manana ny tena sy ny manitra ka miankina amin'Andriamanitra tsy maty ny hanohanana zany. Satria Andriamanitra dia efa miteny. Halleloia. Mandra-pahatonga anao manan-karena. Za teteny aminao fa avelan'Andriamanitra misy olona eny. Tsy avelan'Andriamanitra maka izay adinony fa omeny anao. Tsy tokony kivy, tsy tokony ketraka, tsy tokony malahelo, tsy tokony manam-panahina raha kamboty ianao amin'izao fotoana izao. Na tsy hanasy ianao, na mahantra ianao, na maninona ianao, fa ataovy ampo anao fotsiny. Tompo sy Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ve Jehovah Andriamanitra. Fa izy andidy an'ireny olona rehetrarehetra mijinja ny amboarany ireny tsy hakan'izay adino. Fa izay adino eo nga ny vary ihany. Toy izay tsika le teny, raha manitsana ny hazo olivanao ianao dia aza miverina hitsipona izay sisa. Ny hazo oliva zany hotsikotsony dia efa mitady ianao amin'ny sobika be ka izay latsa-datsaka hafa eny. Hoy ny tenin'Andriamanitra aza miverina hitsipona izay sisa. Izany mihitsy nge ny olona any Israely misy an'le atao hoe aviaviny mahantra milatsaka amin'ny tany eo dia tsisy tompony izay latsaka. Dia tonga eny mahantra eny ambany aviavy eny mihinana. Tsy namboly izy fa mihinana izy satria zavatra efa latsaka. Aza miverina mitsipona ianao izy fa aoka ho an'ny vahiny sy ny kamboty sy ny mpitondra teny zany. Raha mioto ny voaloboka ao ianao dia aza miverina hitsipona izay sisa fa aoka ho an'ny vahiny sy ny kamboty sy ny mpitondra teny zany. Tsy avelan'Andriamanitra maty mosary ny mpitondra teny. Tsy avelan'Andriamanitra maty mosary ny kamboty ry havana malala. Raha kamboty tsy manana ny teny ianao miheno an'izao fandaharana izao. Dia za to dia teny aminao ataovy izay tonga anao mpivavaka. Fa ohatra moa izy ianao hoe za sady efa kamboty iray kamboty ireny kamboty tsisy fianakaviana sy ny sisa za koa tsy hivavaka dia tena miala tsiny fa dia misy gasy anankiray izay mampalahelo anahy mihitsy ny ry havana. Tsy haiko tsika izavy tsika mahita ilay gasy eo amin'ny Gare du Nord iny tsika aty Paris. Misy gasy anankiray eo amin'ny Gare de l'Est sy ny Gare du Nord eo izy. Dia inona ny ataony? Dia manao ohatran'ireny sans abri ireny mangataka sigara fotsiny. Malahelo mihitsy rehefa mahita an'izy iny. Tena kosa mantsy anahy mafirifiry moriseo aho zao any Madagasikara ny olona teo eo amin'ny toerany se. Mavita hivarotra tanimbary mihitsy aho. Haniny? Ho aty andafy hiary, hitady vola, hiasa. Izy manino azy ianao? Petrapetraka eny dia manao malotoloto rehetrarehetra eny dia mangataka sigara fotsiny. Misy olona tena mampalahelo e. Firifiry ny olona tia hitoka tena fa manana an'Andriamanitra tonga dia tafita. Halleloia.
Maherezy ianao raha nabavy anitra niriny. Da naingana miafina amin'Andriamanitra fa Andriamanitra rainy kamboty sy manitra sy manana tena ary izay rehetra ilainao dia omeny ary Jesosy teto dia niteny. Mpianatra tena nitenen'i Jesosy aza malahelo hoe io indray dia malahelohelo eo. Aza malahelo ny fonareo. Jaona firy izy teo? Saika lasa dimy indray Jaona faefatra ambin'ny folo. Aza malahelo ny fonareo. Minoa an'Andriamanitra dia minoa ahy koa. Raha mbola mitohy mino an'Andriamanitra ianareo dia aza malahelo. Ny dika ilay aza malahelo tsy ho forcena fotsiny. Hita izao fa marary ilay zaza mitomany dia aza mitomany a! Aza mitomany a! Nisy olona havana izay taloha tamin'izany. Dia mitomany maty ny zanany dia mitomany izy. Dia be desin'ilay rangahy anankiray. Ina ilay mitomany? Aza mitomany! Avy iarao ilay olona hitomaniko, aloha hivoaka ny any anatin'ny foniko. Vao hoe mankarary izany. Ka Jesosy raha miteny aza malahelo ny fona aza mitomany dia misy zavatra. Misy zavatra ataony. Misy zavatra ataony ao mba tsy tokony hampitomany ianao. Misy fampanantenana ary tsy fampanantenana poakaty. Alléluia. Zany zao rena Baba Maria zao mbola velon Ray aman-dreny. Fikitra. Alléluia. Mahavita ny Ray aman-drenitsika fa Andriamanitra koa tena mahavita lavitra ary. Na ny Ray aman-drenareo reo any nareo mivavaka ireo dia ho tahian'Andriamanitra zareo e. Alléluia. Ary avana tena resy lahatra mihitsy e. Fa ny reniko tena narary mafy. Fa volany izy zao milamina izy zao any. Alléluia. Alléluia. Nisy fotoana efa tena nitomany aho tamin'izany. Tamin'ny 2019, janvier 2019 izy tapaka lalan-drà. Tena nitomany aho tamin'izany rehefa saika maty. Fa zao mbola noho ny raiko, noho ny tany reniko aranofo. Alléluia. Zao ny tenenin Jesosy. Zao aza malahelo nareo. Kalma fotsiny nareo. Fa zao izy Jesosy Alléluia. Ary raha tia ahy nareo dia tandrina ny didiko. Ary aveko hoe aza malahelo ny fonareo. Minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Minoa an'Andriamanitra. Raha tsy te alahelo dia minoa an'Andriamanitra. Satria misy zavatra ataon'Andriamanitra eo. Fa raha tsy mino ianao, Jesosy tsy ho eo, dia ho sarotsarotra ny fiainanao. Fa raha aza malahelo ny fonao minoa an'Andriamanitra dia izao ny zavatra hitranga. Rehefa mino an'Andriamanitra isika dia tia an'Andriamanitra isika, ianao ve dia ino Andriamanitra tsy tianao? Hoy Jesosy amin'ny andiny fadimy folo. Raha tia nareo dia tandrina ny didiko. Zay io zany mazava be foana. Zay tia dia tandrina ny didiko. Ianao le malahelo zany nefa ianao tsy te alahelo te handray an'ilay teny Jesosy aza malahelo ny fonareo dia ianao io zany tokony mino an'Andriamanitra. Ary ianao io mino an'Andriamanitra tsy hoe mino fotsiny fa mitandrema didy. Raha misy kamboty zany eto za miteny an'izany zany. Tandrema ny didin'Andriamanitra. Dao tsika hitandrina didin'Andriamanitra. Fa ianao kamboty tafavoaka amin'ny fiainana ianao. Aniva dimy folo. Raha tia nareo dia tandrina didiko. Ary za hangataka amin'ray zay tia an'Andriamanitra zany. Zay mino dia tia dia mitandrina ny didy eo amin'izay Jesosy hanao inona? Hangataka amin'ray izy. Hoe Andriamanitra misy zavatra mba hangatahako aminao ty. Tsy maintsy hiteny Andriamanitra inona ilay hangatahanao. Ary izy hanome anareo mpananatra. Izy ilay mpananatra. Misy efatra kely eo amin'ilay mpananatra. Mpanampy, papahery, solovava. Dinao fa tsy ilay tenenin'Andriamanitra tary. Isolovava, anampy, ampahery, itantana, itsilo, sy ny sisa ravana malala. Halleluja. Dia hanome mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandraikariva. Dia ny fahamarinana izay tsy azo izao tontolo izao ho raisina satria tsy hitany na tsy fantany fa ianareo mahafantatra azy satria mitoetra ao anatinareo izy ary izy ho ao anatinareo. Halleluja. Zao ray avako malala. Jesosy tsy mamela ny mpianatra kamboty. Ary Jesosy tsy mamela
Isy banga zany eo amin'ny fiainantsika. Tamin'ny voalohany Jesosy mbola tao an-danitra, niaraka amin'ny fanahy masina, niaraka amin'Andriamanitra. Dia Andriamanitra naniraka ny anjeliny, nampilaza tamin'ny mpaminany, dia nanisy fanatrehan'Andriamanitra, fitoeran'Andriamanitra. Dia niara-nandeha mihitsy tamin'ny olona tany amin'ny testamenta taloha Andriamanitra. Jesosy tamin'izany mbola aiza? Mijanona tao an-danitra izy. Ankefa tonga antsika tsy zava-dehibe amintsika ny mankalaza krismasy amin'ny 25. Azonao zany. Le izy tsy maninona raha andro hafa. Fa raha atao coïncide amin'ny andro fanompoan-tsampy lehibe, andro ny masoandro, dia tsy mety. Tsika zany zao tsy mankalaza tsika amin'io. Fa tsika tena afaka mankalaza mihitsy tsika hoe mba hifaly teraka Jesosy. Fa tsy dia tena nataony Jesosy zava-dehibe zany. Ny fahafatesany ary nataony zava-dehibe satria nitondra famonjena amintsika. Fa Jesosy zany efa tao an-danitra tao foana. Tamin'ny testamenta taloha, Andriamanitra, tamin'ny alalan'ny mpaminany, dia ny fanatrehan'Andriamanitra mihitsy ny teo. Teraka Jesosy, tsisy intsony indray ny mpaminany. Jesosy ny mpaminany, Jesosy vatana mihitsy. Dia io nanasitrana io nitany olona, niara-nandeha tamin'ny olona sy ny sisa. Fa andeha amin'izay Jesosy. Mbola misy personne anankiray fahatelo ao an-danitra ao. Satria Andriamanitra dia telo izay ray zanaka fanahy masina. Anjaran'Andriamanitra aloha ny nidina. Dia avy eo indray anjaran'i Jesosy tamin'ny andron'ny apôstôly. Dia niakatra amin'izay Jesosy, dia nidina amin'izay ilay personne fahatelo dia tsy izany fa ny fanahy masina. Fa ny asan'ireo mitovy. Raha nomban'i Mosesy Andriamanitra, dia nomban'i Petera sy Jona Jesosy. Ary nomban'ny zareo ihany koa sy ny apôstôly rehetra taterina sy ny mpianatra rehetra sy ny kristianina rehetra hatramin'asy hatraminao ny fanahy masina mbola manohy ny asa amin'izao fotoana izao. Dia teny aminao androany, izany no mahatonga Jesosy hoe aza malahelo. Aza malahelo. Aza malahelo anahy fa io fanahy masina io dia endrika any io. Halleloja. Ny zavatra rehetra nataoko teo ho ataony io aminareo. Ary ny zavatra nahafinaritra dia izao. Rehefa tonga ny fotoana amin'ny asin'ny apôstôly manamparanantsika azy, amin'ny asin'ny apôstôly rehefa andeha Jesosy dia izao no teneniny. Feperany aloha, nisy ohatry ny karazana ohatry ny hoe banga kely zany teo. Nisy fotoana banga kely satria ny fotoana niakaran'i Jesosy sy ny fotoana nidinan'ny fanahy masina nisy elanelana. Ary io elanelana io, teo ny tena tokony hatsapa ny mpianatra hoe banga ny fiainany. Saingy efa nitenen'i Jesosy izy. Izao ny tenenin' Jesosy manao hoe amin'ny asin'ny apôstôly. Halleloja. Asin'ny apôstôly toko voalohany asin'ny apôstôly toko voalohany andininy fa efatra. Dia niara-niangona amin'ny fotoana ikaran'i Jesosy zany ity, tamin'ny ascension zany ity. Dia izao ny tenenin' Jesosy. Ary niara-niangona teo, asin'ny apôstôly toko voalohany andininy fa efatra, ary niara-niangona teo amin'ny Jesosy dia namehipetra azy tsy hiala teo Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany iray izay efa renareo amiko hoy izy. Tsy mahazo mihetsiketsika eo. Satria maninona? Jesosy ihany no teny fa ny herinareo dia ny hery avy etỳ amiko. Ny hery tao amin'ny mpianatra dia hery avy amin'ny Jesosy. Jesosy nanafy-hery azy. Jesosy naniraka azy. Jesosy nomba azy. Ka Jesosy tsy eo aloha fa nandeha niakatra. Ny fanahy masina mbola hidina rehefa avy eo. Satria ny fanahy masina dia mbola nangatahan'i Jesosy tamin'Andriamanitra mba hidina amin'ny mpianatra. Mbola tsy nidina aloha. Ny hevitra nataon'ny kambotsy sy manano tena dia izao, aza mihetsiketsika hoy izy Jesosy. Ary Jesosy namehipetra azy tsy hala teo Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany iray. Inona moa ny eo a Jerosalema? Ny eo a Jerosalema dia eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy miala. Ka izao ry havana, za teny aminao, kamboty ve ianao? Ary mbola tsy misy fanahy masina miara-mandeha aminao mitady-dalana anao ve? Dia za teny aminao, aza miala ianao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny zavatra rehetra tsy an'Andriamanitra dia manalavitra antsika amin'Andriamanitra. Izao tontolo izao ity dia manalavitra antsika amin'Andriamanitra. Rary ny olona raha matahotra sy manasy malahelo amin'izao fotoana izao. Satria izao ry havana malala,
satria zao lay Andriamanitra izay tsy tian'le fahotana de manalavitra atsika amin'ny fotoana isika. Alleloia. Amin'ny fotoantsika ravana malala manalavitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ity zao tontolo zao ty de sady tsy han'ny atsika ny tsy han'ny aroa. Ny atao hoe mitoetra eo Jerosalema de zao mitoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ho ten'Andriamanitra ozy Jesosy hoe any amin'ny andininy fahavalo fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary hovavolomberiko ka ny Jerosalema eran'ny Jodia Samaria ary hatrany am-paran'ny tany. Zao zany mbola tsy nahazo hoe ny hery zay nyrasy ny mpianatra latsaka angery avana tany amin'ny fanjanona tany niverenana fanarotony natsapa ny mpianatra eny avelan'i Jesosy nidina ny hery. Toy Jesosy zao aza mihetsika eto alohanareo. Eto alohanareo mbola tsy ampy anareo io hery io, aza mbola mandeha nareo. Fa zao ho avy ny fotoana, ho avy ny fanahy masina tsy ho ela de ahazo hery am'izay nareo de tsy atsapa ho irery tsony nareo de ho vitanareo am'izay le zavatra vitanareo tamin'ny araka tamiko anatombono izany aza tsy Jesosy nitefa hanao asa lehibe noho izany ary ianareo tamin'ny alalan'iny amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra, tamin'ny alalan'ny fanahy masina. Ry havana malala, Jesosy tsy eto amintsika tsony fa mahatonga atsika ohatr'izao de mbola fananantsika ny fanahy masina ato anatintsika. Zany raha ny teteny aminao ry havana malala, aza misaraka amin'Andriamanitra ianao. Raha tianao ny hanana fanahy masina hitsilo sy hanazava ny lalanao, fa na io tenin'Andriamanitra entinao sy vakianao isan'andro io ary tsy ho azonao sy tsy hazava aminao raha tsy ny fanahy masina ny hanoro lalana anao. Ny zavatra tokony ataonao, ny zavatra tokony ho teneninao, ny zavatra rehetra tokony ho alahatrao de ny fanahy masina ny manana an'izany. Fa tsy ny fanahy masina de mpananatra, mpanoro, mpampianatra, mpanazava, mpisolo vava sy ny sisa sy ny sisa. Mbola marefirefy ve ny ara-panahinao? Tsy mbola fotoana zao tokony ilanao amin'ny tenin'Andriamanitra. Aza miala eo a Jerosalema, aza miala eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandra-pahatonga ny fotoana tafiana hery am'izay ianao. Fa rehefa milatsaka am'izay ny herin'Andriamanitra, manomboka zatra miaraka amin'Andriamanitra am'izay ianao, satria ny fanahin'Andriamanitra de tsy mirotsaka. Hoy ny ten'Andriamanitra amin'ny Romanina toko fahavalo andiny faefatra ambin'ny folo fa izay tarihan'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Misy amintsika eto mbola tsy tonga eo amin'ilay atao hoe mahazanak'Andriamanitra, mbola mpivavaka fotsiny zao ianao, mbola mpihaino fandarana fotsiny zao ianao, fa ny atao hoe zanak'Andriamanitra de eken'Andriamanitra ho zany ary manaiky an'Andriamanitra ho rainy ary tian'Andriamanitra, mifankahazo amin'Andriamanitra, mifankazatra amin'Andriamanitra. Fa tsy olona mifanipaka amin'Andriamanitra ka zay sitrapon'Andriamanitra rehetra tsy pahanao moa zay sitraponao rehetra koa fanohatra amin'ny an'Andriamanitra. Hijanona Jerosalema ianao. Tsy eto ihany, tsy voatery eto ihany, nefa rehefa eto aloha mitondra an'Andriamanitra anao de miorena tsara, aza miova fa mitoery eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Eo amin'ilay misy fanatrehan'Andriamanitra de ilay fanahy masin'Andriamanitra ilay tsy mamitaka. Fa rehefa ho tafiany hery ianao de andeha am'izay ianao. Andeha ho aiza ianao? Mbola miaraka aminy ihany, fa eo am'izay ianao hiverina anao ny asan'Andriamanitra, ho ampahombiazan'Andriamanitra. Ary de za te teny aminao fa ny olona ray kamboty tsy manana tena fa mifikitra amin'Andriamanitra de olona ho ampiasain'Andriamanitra tsy misy ohatr'izany. De ho manano tena miavaka ianao mahay reza isika tsirairay avy mino fa voainao zay tenin'Andriamanitra zay ny antony fahombiazantsika de tsotra ny fiarahantsika sy tsy fisarahantsika amin'Andriamanitra. Za mieritreritra ianao hoe ohatry ny ahoana ary zany zazany ohatra mampalahelo kely iha zazany, tsy mampalahelo kely ianao. Andriamanitra tsy hitan'ny olona mahatonga ny olona mieritreritra fa ianao mampalahelo kely fa ianao tsy mampalahelo. Ny tena marina tsy rery ianao amin'ny adinao io, tsy rery ianao amin'izao lalina lalovantsika zao. Andriamanitra miara-dalana aminao, fanahy masina ao anatinao, Jesosy mitantana anao. De mahay reza ianao tsy kamboty ianao kamboty iray ianao mety kamboty reny fa tsy kamboty mandrakizay ianao miaraka amin'Andriamanitra. De mahay rezintsika rehetra, aza malahelo ny fonareo aza malahelo ny fontsika fa Jesosy tsy lasa lavitra akory.
fa amin'ny alalan'ny fanahy masina mbola eo akaikitsika ihany izy fa ny tena zava-dehibe mamboatra fitoerana ho antsika izy a ka dia raiso ny fanahy masina aza mijanona fotsiny koa eo Jerosalema foana fa mangatany mihitsy izany Andriamanitra ahidina atao anatiko amin'izay ny fanahinao hitaritarana dia voninahitra ny ho an'Andriamanitra ataontsika ty raha mahafinaritra be ty androandre izy ty vao ataontsika dia hiara hifalitsika hiara piseho finoana hiara hitentsika anatin'izany hoe za Jesosy za matoky fa tsy hamelirery anahy ianao ohatra ny kamboty kely ny fahitana anao fa tsy kamboty ianao olona tahin'Andriamanitra mahereza isika rehetrarehetra nda ho ary dia vavatsika ao aorian'ny dia hira ety halleloia tokamboty aho miadirery aminy ty fiainana tsy mba manakany tenay iatsapazana mamakivaky ihonjany fiaina tsaritra soiany fiainako atanan'Andriamanitra halleloia tsika rehetra tokamboty aho miady reny aminy ty fiainana tsy mba manakany tenay iatsapazana mamakivaky ihonjany fiaina tsaritra soiano ny fiainatsika reto fa tanan'Andriamanitra ndao tsika rehetra samy temana hoe za matoky tsy hamelirery ianao tananao hoe misakambina sakambina anao ny tanan'Andriamanitra raha misy ny ady mbola hifaritsika manoatra noho ny fandresy manana an'Andriamanitra halleloia za matoky sotra Jesosy sotra Jesosy halleluia zany no fijery anao ohatry hoe olondresy fizaombolamino fa Andriamanitra tsy manaria njaralobako tsy eto antany fa ny Andriamanitra halleluia somanana tsy mafinaritra ny fijeria olondresino fijerin'olona fizaombolamino fa Andriamanitra tsy manaria njaralobako tsy eto antany fa ny Andriamanitra zamatro tsy amelirerana sarinamno isakambina misy miao imboly falia manosanony panesia manandana somatro tsy amelirerana sandrinao isakambina raha misy ny ady Jesosy dia mbola hifaly manoatra noho ny mpandresy manana halleluia misy ny ady mbola hifaly manoatra noho ny mpandresy sotra Jesosy
fandresitsika ry havana malala ny ry havana ataontsika zany ndao ataontsika ry havana zany vavaka zany ataontsika hiteny manao hoe za Jesosy za Jesosy tena matoky anao fa ianao ry havana ry malala ataontsika ry havana tena anao vavaka androany dia teny manao hoe Jesosy za Jesosy trotroy aho eo anilanao za Jesosy kamboty kely fa za tsy mampalahelo satria za manana anao vavakantsika amin'izao fotoana zao ataontsika fon zany hira mahafinaritra zany eo atratranao Jesosy eo atratranao ihany mety amiko Jesosy dia vavakantsika amin'izao fotoana zao Jesosy misaotra anao zany amin'ity fotoana androany ity Jesosy tena misaotra anao zay Jesosy tena makasitraka anao zay Jesosy midera ny anaranao lehibe zay Jesosy ny amin'ny fitiavanao satria Jesosy tsy tonga fotsiny taminay zany teny zany fa teto ianao Jesosy tamin'ity androany ity tena nombanay ianao Jesosy ary nitantananay ianao Jesosy misaotra satria tsy mahatsiaro irery tokoa ange zay Jesosy satria tsy adinonao ange Jesosy malala tsy adinonao ange Jesosy fa mila anao zay mila ny fanatrehanao zay misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao misaotra Jesosy satria matsapy zay fa tsy miady rery zay Jesosy inona moa Jesosy ny tsy ady efa nilalovanay inona moa Jesosy ny ady tsy efa nilalovana zao mpanomponao zao fa matoky Jesosy fa raha mbola reto zay tafajoro reto Jesosy dia satria zay miara-dalana aminao tsy hitany masonay tahaka nay tany mpianatra ianao fa renay Jesosy fa tahaka ny Jaune zay eo atratranao zay Jesosy eo zay no mitoetra Jesosy malalo za Jesosy matoky amin'ity androany ity fa maro manano tena sy ny kambotina pahirezinao ndray tamin'ity androany ity za Jesosy matoky androany fa betsaka indray ny olona izay ao anatin'izany fotoana hoe mety matsapana irery zany Jesosy mety misy olona mety manirery amin'izao fotoana zao Jesosy mety misy olona matsapa mihitsy hoe irery amin'izao fotoana zao Jesosy malala fa nefa Jesosy fantatra fa ianao Jesosy malala tena hoe tsy mamely irery anay ianao fantatro Jesosy fa ianao Jesosy tsy mamely irery anay ianao fantatro fa ianao mitrotro anay fantatro fa ianao mitantana sy misahirana anay mety misy olona eto mbola velona ny ray aman-dreny fa izy manirery mety aty andafy aty izy Jesosy mety any amin'ny toerana maro isan-karazany eny amin'ny tany arabo any Jesosy mety mahatsiaro irery izy Jesosy fa ny zavatra mahafinaritra sy isaorana anao dia ianao tsy mamely anay irery ianao Jesosy tena ninona zava-mampatahotra zavatra mampiororo ny zavatra fantatray Jesosy dia zao tsy irery zay ianao miteny aminay foana isan'andro mibitsika aminay ianao aza matahotra dia tsy atahotra Jesosy zay mafantatra fa fantatrao Jesosy ny tokony ataonao za Jesosy malala za tena te hiteny androandro tena te hisaotra anao ny amin'ny reto mpanomponao reto ny amin'ny reto manano tena rehetrarehetra reto Jesosy za Jesosy tena te hisaotra anao androany tena te hideranao zay Jesosy dia tena te hametraka an'izany fiainana zay anzy eo ampelantananao Jesosy hoe tompo malalo tafio ny herinao zay dia tantanao misandronao mahery zay aza velanao irery fa tena hoe tafio ny herinao Jesosy tafio ny herinao fa mila anao zay mila ny herinao zay Jesosy raha manirery zay Jesosy tsy hitanay izy atao tsy mahay manao na inona na inona zay ianao mafantatra fa tena tsy mahay manao na inona na inona zay raha tsy eo ianao fa mijanona ho kamboty mijanona ho manano teneny foana zay Jesosy ary mahantra indrindra zay tsy mahay manao na inona na inona fa raha miaraka aminao zay Jesosy dia ho hainay ny zavatra rehetra eny fa na dia ny mionona aza dia hainay Jesosy na ny mionona aza nge Jesosy dia hainay na ny mifaly aza dia hainay rehefa manana anao Jesosy ary zany mahatonga anay Jesosy malalo tsy hanatahotra zany mahatonga anay tena mametraka anao amboniny zavatra rehetra fa zavatra rehetra eo amin'ny fiainanay ianao misaotra betsaka Jesosy malala misaotra Jesosy fa tsara ianao Jesosy misaotra ny amin'ny fitiavanao Jesosy makasitraka Jesosy misaotra satria tena tsy manary anay ianao fa tena mikarakara anay ianao voninahitra ho anao Jesosy malalo misandraty ianao Jesosy misandraty ianao amin'ny fitoerana ambony indrindra Jesosy misandraty ianao amin'ny fitoerana ambony indrindra zay matsiaro zay Jesosy tena matsiaro anatin'ny fanahinay fa misy mpiandry fiainanay Jesosy isaorana anao zany fa ianao no natoy izao anay halleloia ianao no natoy izao anay firy nisan'ny kamboty sy manano teny eto Jesosy firy nisan'ny olona tsy misy nizaniza Jesosy mia fiaina tokony ho aizavany nefa ranon'ny fiainana rehetrarehetra raha tsy tao aminao zay ary misaotra fa raha ny tenao fa aza malahelo ny fonareo dia misy antony tokoa tsy tokony hampalelo ny fonay hay ny fanahy masina ilay tonga avy any Jesosy io miara mandeha aminay manolotsaina anay isan'andro mpananatra anay io mpisava lalana mpisolo vava halleloia mpampahery mpananatra mpampianatra halleloia mahavita ny asa nataonao izy Jesosy teo amin'ny mpianatra ka misaotra Jesosy fa raha izay ny toy izao
sy no ny herinay fa no le namana akaiky izay nalefanao. Misaotra Jesosy a, misaotra voninahitra ho anao. Apetrako aminao ny dianay, apetrako aminao ny fiainanay Jesosy malalo, apetraka aminao ny fiainanay fa tena mila anao zahay, mila anao. Raha tsy eo anao dia manrery zay, raha tsy eo anao dia tsy hitanay zay tokony atao. Nanohaninay, nanotafianay, mampiayasy, mampitebitebanay tozolo Jesosy. Raha tsy eo ianao a fa soa zay fa tsy naveranao kamboty zay, fa manan'izay manana anao. Saotra Jesosy, ny amalinay an'izany tsy hitanay, tsy voavaly Jesosy a, fa ny azonay tenenina dia zao. Zay manana tena sy kamboty hanompo anao hatramin'ny farany a, hiankina aminao hatramin'ny farany a, hifaly aminao hatramin'ny farany a. Misaotra Jesosy malalo. Voninahitra ny eo anao hatramin'izay a, dia mandrakizay Jesosy a, afatro amin'ny rano mihitsy ny devoly Satana tsy afaka hitsaingo ka na dia litera iray tamin'izay voalaza teto Androany fa hamoby dia be any am-pony ny olona tsirairay avy a, izany teny izany a, ho voninahitry ny naranao. Misaotra Jesosy a. Halleluia. Amen. Fitiavana mandraky izay no nitiavako anao, tsy misy mahasolo na hoaizy anao zao miantso avy manatona ty. Halleluia. Zao Jesosy te hizara fity, fitiavana mandraky izay no nitiavako anao, tsy misy mahasolo na hoaizy anao zao miantso avy manatona ty. Zao Jesosy te hizara fity, fa Zanako sasany tanako. sasany tanako. Halleluia. Adidiko foana naonanaone, Adidin'Andriamanitra ianao. tsy maintsy kolokoloko satria nandaniko fotoana, mampalahelo ahy rareraka anona. Fa zanako Asany tanana sasany ianao. tanako, Aza manana iaza matahotra. adidiko foana naonanaone, tsy maintsy kolokoloko satria nandaniko fotoana, mampalahelo ahy rareraka anona. Fa zanako ianao, asany tanako, dia adidiko hatrany. Fitiavana zatakalo sady tsy azo vidina, Zany ie nitiavako anao ry tiny. Halleluia. no nitiavako anao rery tine. Zao miantso avy manatona ty. Zao Jesosy te hizara fity, fitiavana tsy atakalo sady tsy azo vidina, no nitiavako anao rery tine. Zao miantso avy manatona ty. Zao Jesosy te hizara fity, fa zanako sasany tanako, Asany tanan'Andriamanitra ianao. adidiko foana naonanaone, tsy maintsy kolokoloko satria nandaniko fotoana, mampalahelo ahy rareraka anona. Fa
Vavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao araka amin'ny anabavitsika Godre. Ray vavaka tsika. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitra, rainay no amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao lahatokana. Mbola faly midira misaotra mankalaza manome voninahitra ny anara-masinao zahay Jesosy satria lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao. Tompo, teto zahay dia nanaraka ny fampianarana. Toriteny ny fandimby-teny Tompo malalo. Izany dia fanitsino ny fiainanay tsirairay. Tompo malalo, ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra, ianao Jesosy ilay mpampianatra tsara, mampianatra izay eto isan'andro isan'andro. Noho ny fitiavanao sy ny famindramponao izany Jesosy, hitondra zahay hivoaka amin'izao andro farany izao ianao. Misaotra anao koa zahay Jesosy Kristy satria nomenao izao fandaharana izao isan'andro isan'andro izay entinay hampitombo ny finoana ao anatinay ary hampitombo ny fisiana ao anatinay tsirairay. Koa indreto za Jesosy mangataka eto anatrehanao izay rehetra naheno ny toriteny fampianarana teto Jesosy mba samby ho latsapaka anatin'ny fonay tsirairay avy dia entinay hiatrika ny hoavinay eo amin'ny fanarahana ny sitraponao izany. Jesosy Kristy malalo, amin'izao fotoana izao mitondra ambavaka ny firenenanay izay Jesosy ny firenenanay moa Jesosy firenena voafidinao ny Madagasikara satria Jesosy Kristy malalo betsaka ny mpanompo ao, betsaka ny olona miandrandranao nefa moa Jesosy tsy hoe fiandrandran'izy ireo anao no handehanan'izy ireo fa manao vavoka mihambahamba tsy tena mifotanteraka. Indreto za Jesosy Kristy malalo mitondra mbavaka io firenenanay zahay tsirairay eto izany mba ho tonga io firenenanay mba hiondrika eo anatrehanao Jesosy ary dia mangataka ny fifohazam-panahy lehibe amin'io firenenanay mba tena fifohazam-panahy araka ny sitraponao ary betsaka koa Tompo ny olona tsy manaraka ny sitraponao mbola miaina amin'izany fiainana fanimpony sampy, fisotroany toka, fijangajangana, filalaovan-dratsy maro isan-karazany Jesosy mangataka fanahy masina za Tompo mba hamangy ny volon'olona tsirairay mba hiova fo, hiova toetra, hatsapa-tena hiala amin'izany fahazaran-dratsy izany fa mba hitodika aminao Jesosy mba hankatona Jesosy ao re mpitondra maro isan-karazany Jesosy amin'io firenenanay io. Aoka ny fanahy masinao Tompo no hamangy ny fon'olona tsirairay, hamangy ny mpitondra firenenanay izany avy any ambony indrindra ka hatraty ambany mba samby ho tonga saina izy ireo Jesosy hiala amin'ny tsy fanimpona, hiala amin'ny fombafomba amin'ny fomban-drazana izany mba tena hitodika aminao Jesosy Kristy ny vahoaka malagasy, ny olona rehetra mipetraka amin'io firenenanay io mba hanatona anao Jesosy amin'ny fo tena fo hankatohanao ary hatahotra anao Jesosy Kristy. Ianao Jesosy ilay tsara indrindra raha ny mpanara dia anao Tompo hanana fatahorana anao Jesosy matoky za fa ho isan'olona hitsenana ny amin'ny rahony lanitra ary amin'izao moa Jesosy afahandro farany dia mangataka Jesosy ny tena hitodihanao amin'ny firenenanay io ny andatsahanao fanahy masina izany mba hatonga ny olona tsirairay tena hiova hanara ny fombany izay tsy araka ny sitraponao izany ary betsaka koa Tompo ny olona tsy manana amin'ny firenenanay tena firenena mbola andalam-pandrosoana firenenanay mangataka fitahiana lehibe fa aminao Tompo mba hirotsaka amin'ny firenenanay ampio re sahirana Tompo ampio re izay tsy manan-katao mba tena hitodihanao Tompo amikafana ny varavaran'ny lanitrao mba ho hisy fitahiana manambiampy avy any aminao Jesosy Kristy malalo ianao ilay tsara indrindra
mendrikanao loatra Jesosy zany fiainana araka ny sitraponao zany, mendrikanao loatra zany Jesosy Kristy ny hanarahanay tsiraray ny lalam-pahamarinanao, ko mametrika io firenenanay eo am-pelatananao ambany ny masonao zahay tsiraray Jesosy misaotra anao za Jesosy fa tena tsara ianao, misaotra Andriamanitro, misaotra Jesosy, saotra fanahy masinao amin'aran'i Jesosy avy tany mahery sy mangataka izany vavaka izany, voninahitra dia ho anao rery ihany. Alleluia, amen. Alleluia. Sotra betsaka ny anabavy kotretsika tanatin'izay vavaka ho an'ny firenena izay. Dia za koa misaotra anao nahatra teto hatramin'ny farany, mino fa nahery daholo tsika rehetrarehetra. Misaotra anao izay nandray anjara rehetra ho tahin'Andriamanitra re tsika tsirairay avy. Dia anabavy Erika moa ny bavaka fanombohana, anabavy Berta no toriteny, anabavy Kotrea no mitondra ny tenin'Andriamanitra no vavaka ho an'ny firenena. Dia tapitra eto ny fiarahantsika. Misaotra anao nahatreny hatramin'ny farany. Ny fiarahantsika eto ny tapitra fa raha mbola tianao ny toy, mbola heno an'izany toriteny izany ianao mbola hiaraka eto tsika heno an'ireny hira izay henonao eto amin'ny fandaran-dreny dia manasa anao hanaraka ny Akiradio ao amin'ny site web ny Akiradio dia www.andramokaizao.com ahafahanao maheno ny onjam-peo Akiradio ny toriteny dia tena manan-karena toriteny tsika isan'andro toriteny 5 isan'andro ny henonao raha miaraka aminay ianao satria amin'ray isaky ny adiny 3 misy, amin'ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny 10 maraina 4 izay dia henonao amin'ny 7 maraina raha pitso amin'ny 10 maraina izao fandarantsika izao raha mbola tara ianao vao nandre androany. Dia amin'ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny 10 alina koa dia misy ny toriteny moa hitsika moa amin'ny 9 alina dia efa miaraka eto foana. Dikan'izany raha kely indrindra toriteny 5 isan'andro ny rahanao aminay, nefa ao ihany koa ny mbola fipartagenay aminareo ny sasasasany amin'ny souvenir. Andao zany zao tsika toriteny 10 ny henontsika satria tamin'ny teo nisy fandarantsika takariva mahafinaritra fotoanan'izany zao. Oka anao voky tenin'Andriamanitra. Fa raha tsy voky tenin'Andriamanitra tsika tsy tafavoaka tsika amin'izao fiainana sarotra sy amin'izao fiainana efa fiverenan-dalana zao ka dia mahereza. Dia raha pitsika eo netra mbola tsy tonga amin'ny lanitra Jesosy dia mbola faly koa misaotra anareo nareo izay mandray anjara amin'ny fanapitsika ny sahirana. Nisy nantany malo inona ilay groupe misy fikambanana izay ataontsika eto Gamaliela ny anarany. Io zany dia fikambanana entsika hanampiana ny sahirana. Atambatambatritsika ao reny voatsirambin'ny tanantsika reny atambatambatritsika ao dia rehefa vita bolongalongany dia alefatsika any Madagasikara dia anaovantsika hetsika hanampiana sahirana. Nisy fotoana zao tsika tamin'ny taom-pianarana lasy iny nareo izay mbola tsy nafantatra dia nametsika nampisakafo an'ilay ankizy anao CEP tsika mandritra ny 2 volana sy tabany dia tsy mihinana voamaina be intsony zareo fa hena, trondro, misy dessert, misy entrée rehetrarehetra mandritra ny 2 volana sy tabany andeha hiatrika fanadinana izy ireo matanjaka tsara. Alohan'ny anao fanadinana koa ireo mbola nometsika akanjo mafana daholo EPP anankiroa any Madagasikara ankizy BTP zany dia niditra ilay fotoam-pianarana teo dia nametsika fitaovam-pianarana complet ny ankizy ao amin'ny EPP izay anala fanadinana ihany koa. Ka raha ohatra mbola tahin'Andriamanitra isika dia zavatra ataontsika dia anampitsika ny sahirana any Madagasikara satria marefo ny olona. Matetika moa tsika vaty andafy sy any Koweït sy Arabia sy ny rehetrarehetra ireny manampy fa raha misy koa avy aminareo avy any Madagasikara mba te handray anjara amin'izany dia mandefa SMP amiko afaka mandefa vola mivatana makany Madagasikara tsika, afaka mandefa vola aty Frantsa na amin'ny Western Union na Virement na chèque izay mety aminao dia raha misy any aminao dia ireny kelikely rehetra ty amintsika ino tambatritsika dia avitantsika zavatra ho an'ireo sahirana ireo raha mba misy ty azotsika atao ihany. Dia tahiny Jesosy ary tsika rehetrarehetra marina fa tsy vola maka ty amin'ny Akiradio akory zany fa alefatsika mivatana hanapitsika ny sahirana. Farany araka taminareo teto raha pitsarentsika mihoneto voninahitra teo an'Andriamanitra rery ihany. Halleluia, amen. Mahereza daholo.